Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia, 20 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 21 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, na izany aza dia entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny tendrony avaratra. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny iray faingo telo metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo iray metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo telo hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, rahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny roa metatra, hisy alon-drano madinika avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja, roa hatramin'ny roa faingo enina metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo telo metatra, hahatratra roa faingo telo metatra rehefa manakaiky ny tanjon'ny Ankaboa. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka, ho avy atsinanana handrivotra ny maraina, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny tolakandro, ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra, an'onjabe anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Anoram-baratra, indrindra ny maraina. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo telo metatra.